tiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy voatsika isanjivaky tiasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation. Diploa ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika fa olo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra izay soa lay mpiantony tsara raha nolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra sika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiregny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fania. Marina ianao ry tompo, ary mahitsy ny fitsaranao, araka ny atsaramponao, atao ny mpanomponao. Salamo fahavalo ambin'ny folo amby zato. Ankafaliagna ankaravoagna no anolorana fiarabagna antsika jiaby izay magnaraka tsy tapaka ity onjapeo ny radio fagniry mamintsika ity, izay onjapeo mampitambatsika ho iray sady onjapeo mitady mandrakariva ny anitatra ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ity diosezy mamintsika ity. Isaoranay ianao izay mankamamy sy mankafy ireo fampianarana sy toritenin'ny monseigneur archeveka eto amin'ity onjapeo ny radio fagniry ity. Toloranay fiara bagna tsika eo ve jiaby tratran'izao alahady fa telo amby roapolo mandavantaona amin'ny taona di amin'ity taona roa amby roapolo sy roa arivo ity. Ko amin'izao alahady fa telo amby roapolo mandavantaona izao dia toloran'ny eglizy loahevitra isika ny hoe izay tia mahafoy. Ndeha horenesitsika ireo vaky teny masina atolotry ny eglizy amintsika izay arahana fampianarana sy toriteny avy amin'ny monseigneur archeveka ray aman-drenitsika. Kalazana ny tenin'Andriamanitra. Vaky teny masina voalohany. Boky fahendrena. Iza moa no olombelona afaka lala izay hevitr'Andriamanitra? Na zovy no atakatra izay sitrapon'ny tompo mirohahana ny hevitry ny olombelona? Ary anjoanjo ihany ny eritreritra ay, satria vesaran'io vatana io ny fanahy ary vizan'ny fonena ny tany ny saina maro hevitra. Zara raha mahavinavina ny eto an-tany izahay, ary tsy maintsy misasatra vao mahita manoloana ny tenanay. Koa zovy no atakatra izany an-an-danitra? Zovy no nahalala izay sitraponao raha tsy nomenao ny fahendrena sy nanirainao ny fanahy masina avy any ambony? Izany no nahahitsy ny lalana an'izay eto an-tany ka nahalala ny olombelona izay sitrakao ary namonjeny azy tamin'ny fahendrena. Izany ary ny tenin'ny tompo. Isaorana ny Andriamanitra. Yana manda pizza.
Thank you.
Vakteny masiny faharoe, taratasiny masinday Paoly Apostoly ho an'ny Filemona. Ry zanako malala, hitanao izao Paoly efa antitra sady mpifatotry Jesosy Kristy koa ankehitriny. Dia mifona aminao ho an'ny Onesima zanako naterako teto ampatorana. Ampodiko ho aty aminao izy ilay sombiny haiko. Nikiasa hiazona azy taty amiko aho. Ka anompo ahy ho solonao eto amin'ny fifatorako noho ny amin'ny evanjely saingy naleko tsy nanao na inona na inona raha tsy teny ierana aminao mba tsy ho anterisetra ny asa soanao fa ho antsitrapo tokoa. Angamba koa I Onesima noho niala vetivety teto aminao dia ny mba hanananao azy mandrakizay tsy ho toy ny mpanompo intsony fa mihoatra noho ny mpanompo dia tahaka ny rahalahy malala ho ahy indrindra ary mainka fa ho anao na araka ny nofo na araka ny tompo.
koa raha ataonao ho namanao tokoa aho dia raiso tahaka ny tenako izy. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Ombatsika mianakavana ny Tompo ho tanteraka tokoa an'izany evanjely masiny Jesosy Kristy tompontsika araky masina Lioka. Voninahitra ny ho anao ry Tompo. Tamin'izany andro izany nisy vahoaka be nanaraka an'i Jesosy ary nitodika izy nanao tamin'ireo hoe, raha misy manatona ahy ka tsy makahala ny reny sy ny reniny ary ny vadiny sy ny zanany, mbaminy rahalany sy ny anabaviny, ary na dia ny ainy aza dia tsy mendrika ho mpianatro, ary izay tsy mitondra ny azo fijaliany sy tsy manaraka ahy dia tsy mety ho mpianatro. Ka iza tokoa moa aminareo no te anao tilikambo ka tsy hipetraka aloha itety izay ho laniny na anana ny ampy amitana azy izy na tsia? Sao vita ny fototra vao tsy afa manefa azy izy, ka olatsainy izay rehetra mahita hoe mba nanomboka nanao trano raha lehilahy io nefa tsy nahavita tsinona. Sa iza no mpanjaka andeha hiady amin'ny mpanjaka hafa ka tsy hipetraka aloha hihevitra na ho azony atao amin'ny miaramila iray alina ny hikatroka amin'ny fahavalo roa alina avy amely azy na tsia? Fa raha tsy aomby izy dia ny mbola lavitra ilay mpanjaka anankiray dia andefa iraka anao raharaham-pihavanana amin'izy. Toy izany koa na dia iza na iza aminareo tsy afoy izay rehetra ananany dia tsy mety ho mpianatro. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Derene ho anao ry Kristy. Kristiana ava malala, raha tamin'ny alahady lasa teo, alahady fa roapolo roa amby, dia nampisongadina fa raha te hiditra ho anisan'ny fianakavian'Andriamanitra isika, ho fianakavian-Jagnahary, olo raika ao aminy, ho fratelo toty ka mpiraitam-po ao aminy hoy ny fampianaran'ny Papa François, dia tsy maintsy manahaka an'i Jesosy. Izay Andriamanitra dia nanaiky nanitry tena nidina farany ambany hoy masin-dahapoly ao amin'ny taratasy amin'ny Filipianina, ka raha sy manana an'izay toe-panahy izay, toetra izay isika dia sy ho tafiditra
ho anisany izay fianakaviambean'andriamanitra izay nanitra terisika fa sy maintsy manana fanetretena sy alemem-panahy ary fahasorana sika ary izay no anahafasika any kristy. Ka amin'izao alahady fahatelo amby roapolo mandavataona izao a dia araka ny averimberintsika matetika miombina amin'ireo hoamasinina pirehitra isika ary ireo pirehitra avasika zanasika rahalahysika anadasika hoamasinina any an-dapa miaraka amin'ireo diakra no sarosika manokana amin'izao alahady roapolo telo amby mandavataona izao. Ary vomaly no maly sika no niarana kalaza ny valo septambra ka engany ireo amasinina anahaka ny kristy arak'izay fotopampianarana narosika izay ka anatanteraka ireo fotopampianarana atolotra ny eglizy amin'izao alahady roapolo telo amby izay azo lazaina fa mamerina indray izay fampianarana lazaisika hoe sy maintsy manaiky anana fanatretena fahatsorana ho isika ka izay no mbola atitra teriny eglizy androany amin'ny alalan'ireo vakiteny de ny hoe izay tia mafoy engany ireo avasika ho amasinina ireo anana an'izay fahafoizana zay ka vonina anompo tahaka ny kristy eo amin'ny fiainany manontolo ary io entitsika mbavaka miaraka amin'ny masiny maria renin'ny pirehitra izy ireo ary sy izy ireo ihany fa ny pirehitra manontolo ary isika mianakavoko azy fa indrindra amin'izao fanatanterahsika ny sinoda zay efa akeky dia akeky zao ny tapany voalohany ka atonga ny fianakaviana zay loharano sipoirany ny vocation ho tena eglizy kely miara-mivavaka mandalina ny finoana. Toetra anankiray ambaran'i Jesosy koa amin'izao lahady izao araka nylazaisika ny fahafoizana sy anana an'izay toetra izay isika raha sy manana ny fanetretena raha sy feny ny fahalemem-panahy ary raha sy ao amintsika ny fahasorana izay tia dia mafoy io Jesosy. Toetra lehibe sy maintsy ananasika izany raha tisika ny fanasoa hikasaka ny soa iombonana fa indrindra amin'izao andro sarotra izao raha tisika na andrava sy androdana ny rafi-pahotana zay mamatotra sika averimberisika zay dia sy maintsy manana ny fahafoizana isika io anisan'ilay siny enina sy maintsy ho fenoana ho isika raha taditsika tamin'ireny fandalihina nanataosika tamin'ny filankevitra pastoraly anisany zay sy maintsy iezahsika izay ka amin'ny alalan'ny fikasana ny soa iombonana vokatra n'izay fahafozana zay anisan'ny sazoa enina ho isika sy maintsy venoa isika ka izay indrindra io no lalana mitondra amin'ny tena fiombonana ary ny fiombonana mitondra an'izay fiadanana ary ny sinona moa ny fiadanana fa lay asambarana andrandraisika ka ny vokatra an'izay dia mivoatra sika ary zay lay depart vaovao antena isika henry kristianina havana manakaiky tokoa ny famaranana ny dingana voalohany amin'ny sinoda fahafito ataosika raha ti sika amokatra ny sinoda dia sy maintsy mahafo isika anisan'ny toe-panahy amin'ny ezaka nylazaisika teo amin'ny famenonany sazoa enina io fahafoizana io ny fahafoizana no hafahsika mahay mampitrotra ny finoana ary mahay mampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro ary hafahsika mifampitrotra sy mifampiaino sy ho tanteraka izany vina sy ezaka ataosika izany dia ny fandraisana tanana no amitinana azy raha sy misy ny fahafoizana sy afaka ifandray andray an-tagnana isika raha sy mahafoy naverimberisika matetika izany ary amin'izao lahady roapolo telo amby izao dia mafisina eto
fasio tanteraka tokoa ny eglizy olo velomin'ny bateny miombina miaradia mandray tanana raha sy misy ny fanetretena ary io fanetretena io no hahafahasika manana ny fahafoizana hoy isika ary io no tian'ny mpanoratra ny bokyn'ny fahendrena ambara ao amin'ny vaky teny voalohany vondrenesika teo dia ny bokyn'ny fahendrena. Ny tena fahendrena dia ny mahatakatra ny sitrapon'Andriamanitra ary ny sitrapon'Andriamanitra dia izy no mbaribary amin'ny i Kristy zanak'Andriamanitra zay nafoizany ray miala amin'ny sitrapony tena efa nambarasika ao amin'ny taratasy ny masinday Paulon'ny Filipianina i Jesoa miala amin'izay mahandriamanitra azy izay ka nanaiky ho farany ambany ka izay ny dikany hoe fahafoizana miala amin'ny sitrapony tena miala amin'ny reny zay arena ifikirasika reny miala amin'ny fitiavantena ka miala amin'ny avinavina sy ny fialonana ka manolotra izahay arena ao amintsika izay ho an'ny hafa ary zay no mahatonga ny fiombonana fa raha ireo fialonana sy ny avinavina sy ny fitiavatena no ampanjakaisika dia fantatrasika ny vokatra an'izay herisetra sy korontana ary dia hitasika izany amin'izao fotoany sarotra hitasika izao fa raha mahafo isika araka ny fampianaran'ny bokyn'ny fahendrena ary izay tokoa ny fahendren'Andriamanitra araka nambarasika teo ary sizany fahendren'Andriamanitra fa i Jesoa zay nivelona n'izay fahafoizana izay dia miombona isika toy izay manangandrindrina dia manorona tetezana ifandraisana ka i mampiombona ka afahasika manarina anytitra iombonana efa potika ity ary zay koa ny miandry asika fa indrindra amin'izao sika manatanteraka ny sinoda izao ary anisan'ny maha kristianina asika izany. Ry kristianina havana, iombona bebe koa amin'ny kristy ary sika ka hiala amin'ny fitiavatena afo isika afoy ireo arena sy mifanaraka amin'ny fahendren'Andriamanitra hoy masindahapoly ao amin'ny vaky teny faharoa amin'ny taratasy noho ny Filemona nampianatra any Filemona. Tena tiany tokoa izy Onesima nefa ary satria nanasoa azy ary azo lazaina fa tena arena ho azy tamin'ny alalan'ny fikarakarana rehetra nefa noho ny izay maha fiombonana izay dia nafoy any Onesima izy ary nasainy ny verina any amin'ny Filemona Onesima satria araka ny fantatsika dia mpikarakara andevin'ny Filemona taloha Onesima fa nampiny i masinday Paoly fananarana lalina koa nefa ry i Filemona oka ho izy andray any Onesima toy ny rahalahy ary zay ny fahafozana ary vokatra n'izay dia fianakaviana iray ary zay ny maha olo raika maha fratelli tutti raha mivelona sy mampanjaka ny fahafoizana isika izany tokoa. Ary kristianina havana, ny vokatry ny fahafoizana zary piray tampo ao amin'ny kristy ny olondrehetra fratelli tutti olo raika fianakavian'ny zagnahary isika sisy fanilikiliana fa araka nylazay sika ny fitiavatena sy ny fialonana ary ny avinavina ny lainga sy ny fitapitaka no mahatonga ireny fanavakavana isan-karazany ireny fa raha ao amin'ny kristy sika dia anjaka ny fiombonana mitaky fanetretena nefa izay araka ny averimberisika matetika mitaky fahamarinana izay mitaky fahasorana. Io ny anitrateriny Jesoa ao amin'ny evanjely vonorenesika teo raha te hanaradia azo izy raha te hiombina aminy dia sy maintsy ametraka azy ambonin'ny zava-drehetra izany hoe ny fahafoizana tadiavin'i Jesoa dia tsy hinona fa amin'ny alalany sy miaraka aminy no amin'ny alalany sy miaraka aminy ary ao aminy
ny somainsy izerena ny fiainana manontolo raha atao amin'ny teny hafa dia sy maintsy izy no apetraka amin'ny toerana voalohany izy no arena voalohany ka ahafahana manambara an'izay ny fiainana ao aminy sy hoe mankahala ny ray aman-dreny ny rahalahy ny anabavy no ambarany eto sy anapotika ny fifandraisana izy fa ametraka ny fifandraisana araky ny fahendren'Andriamanitra araky ny averimberisika matetika ka ny fahendren'Andriamanitra dia anampesika ifanasoa sy ifa ikasaka mandrakariva ny marina ka ametraka n'izay fiavanana izay ka ny fifandraisana na amin'ny zavaboary na amintsika samintsika na amin'Andriamanitra dia araka izay voalaza izay ametraka ny fahendrena Andriamanitra ka ny fahendrena Andriamanitra dia sy inona fa ny ampiombona antsika ary zay no alalintsika amin'izao sinoda izao ka hitadiavantsika torolalana mazava mba andrava ny rafi-pahotana izay manapotika n'izay fifandraisana araka nylazaisika teo izay ka ahatonga ny fifandraisana hitondra amin'ny rafi-pivelomana ahitasika ny fivelarana marina izay tokoa no tanteraka amintsika raha i Jesoa no ivo fiainantsika ary eo anivo ny fiainantsika ka hiadam-pinaritra isika araka ny voalaza teo satria ao anatin'ny rafi-pivelomana ka ry kristianina havana ao kary isika ahay anararoatra an'izao sinoda izao ny tian' Jesoa ambara dia ahafahasika miadi ny rasy ary iroso amin'ny fiainana sarasara kokoa ary zay no mahatonga asika milaza hoe ady sady dia ny fiainana ady amin'ny fakapanahy ho isika teo indrindra amin'ny fitiavatena ny avinavina ny fialonana zay manapotika asika io no mitondra amin'ny rafi-pahotana fa ady amin'izany ny ataosika ka iroso amin'ny fiainana fiainana ahitasika ny fivelarana isika ary ny tena loza raha mikasika ny maizy azy ny tena ny identité zany ny voankasika dia miteraka korontana ao anaty satria ny conscience no voadona matetika ary io no sy maintsy diovina araka ny fampianarana irisika atao amin'izao fanatanterahasika ny sinoda izao ka aokary ary hiatrika an'izay sinoda izay isika ary io araka nefa nanitraterisika teto alady telo lasa izay ny varavarana hety satria mitaky safidy ny fahafoizana raha na vokatry ny safidy ny fahafoizana afaka hiditra amin'izany varavarana ety izany isika raha manana ny fahalemem-panahy sy ny fanetretena izay manambara ny fahafoizana raha te ho mpianatra ny kristy ary isika araka ny enosika teo dia oka ho vonona andao ny zavatra rehetra ary hiditra amin'ny fiainam-baovao ilay nouveau départ ho isika ka amin'izao alahady izao efa voalaza sika teo oka hiaraka hivavaka isika mba ahafohitena tokoa isika sirairay avy fa indrindra ireo zay miroso ho amasinina na diakra izany na piretra ka hivelona araka n'izay fahafoizan'ny kristy izay ry kristy zokinay io ianao noho ny manome anay olotra velona ary ampianarin'ny fahendrenao izahay anorinanay ny fanjakanao ao anatin'ny fahafoizana fanetretena fahalemem-panahy fahasorana ampianaro azahay afoy zay fanjakanao aorinao eto aminay zay no fanjakana tianay onenana eto aminay io le rafi-pivelomana ao anay ka ampianaro ary zahay ho vonina hiady amin'ny rasy ary iroso amin'ny fiainam-baovao ao aminao ka
ampiozahay amin'ny fanorenana ilay tranobe iombonana izay tady irava ankehitriny noho ny fitiavatenanay noho ny avinavina sy ny fialonana fa aoka kosa noho ny fahasoavanao ahay ampanjaka ny fiavanana sady malagasy sady kristianina no malagasy izahay ka amin'izay iroso amin'ny fanorenana ny tranobe iombonana ary ampanjaka ny mahampiray tampo anay ka ho frately toty tokoa izahay olo raika ao aminao ka zary fianakavim-ben'Andriamanitra fianakavian-janahary ka anorina an'izay rafim-pivelomana ahitanay ny tena fiadanana sy ny ahitanay ny fivelarana ny maholona manontolo sy ny olon-drehetra ry Maria reninay io ampio izahay anao ny renin'ny pretra ka ampianaro ireo izay voamasinina ampianaro izahay rehetra mba hifikitra sy hitoetra ao amin'i Jesoa avonina ahafoy tokoa ry Josefa ray mpiaron'ny eglizy io mivavaha ho an'ny fianakaviana mba ho eglizy kely tokoa fandrindra amin'izao firosoanay amin'ny sinoda izao aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina amen. Tsiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho ny fikoatsika isandrivaky fiasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fa olo raika tokoatra isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara raha nolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamireny olo araiky ao amin'ny Kristy fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio. Sir,